Salama daholo e! Araky ny vaovao hitako ao amin'ny Facebook vao maraina io moa zany an, dia nidoran'ny havan'ilay ramatoa velona zany an, le bandy namono ny havan zareo. Nidoran zareo velona. Nitakiany, nitazomin'ny mpitandro filaminana tany any, tsy hay na polisy na gendarme moa zany fa mpitandro filaminana tany le le zalahy io zany hoe tokony gadraina satria namono olona. Fa tsy nanaiky mihitsy ny havan'ireto ny havan'le ramatoa maty zany satria le ramatoa io zany novonoin'le bandy tamin'ny cash point zany amin'ny amin'ny habibiana. De nigrevy ny olona zany nisahotaka zany ny olona, tsy ny olona moa zany fa ny havan'le le maty a, sahotaka tsy nanaiky mihitsy fa tsy maintsy tsy miala eto zay raha tsy dorana velona io bandy io. De tsy nahita fika intsony zany ny ny mpitandro filaminana fa de nomen-dry zareo anazy le le bandy a, de nodoran-dry zareo velona, nodoran-dry zareo velona le bandy. Zavatra tiako tenena voalohany zany de afa-po zany le fianakavian'le maty am'zao, salama be, sambatra be fa dorana velona ilay namono ny havan-dry zareo. Niverina velona ve ny havan zareo a? Sa mbola andeha andevony zareo zao? Satria toa nalaina tany amin'ny mpitandro filaminana tany le le razana le razana a! Za eto tsy hoe manamaivana ny olona maty a! Fa eran'izao tontolo izao a de tsisy manao an'izany eran'izao tontolo izao afa-tsy Madagascar. Samy manana ny maty daholo eran'izao tontolo izao. Samy manana na zazakely menavava na olona lehibe na kely a, mivonona amin'ny fomba feno habibiana, samy marary dôlidôlidôla fa tsisy an'izany raha tsy Madagascar. Zay ngamba le izy. Satria ho avy indray ny commentaire de miteny hoe ah tsy havanao manko zao sy zao sy zao sy zao. Ah. Hoe satria tsy havanao de tsy marary aminao. Fa satria tsy havan'ny olona eran'izao tontolo izao zany ireo ireo maty rehetra ireo. Ah. Tsy tsisy olona maty zany eran'izao tontolo izao fa ao aminareo ihany misy maty. Ny nareo ihany no tena marary. Ary fahitako azy a, de ze havana mety hoe mana mahasarika olona, ze havana manamanana pouvoir amin'ny tanàna no afaka misarika olona andao. Fa raha havana mahantra, raha mahantrantra ve de ny olona ve de hanaiky hoe andao andeha handoro velona ary. Fa tsy maintsy manamanana pouvoir indray le le ireo fianakaviany ireo ao an, de afaka manao izay tiany ataony. De ny police gendarme moa zany de hoe io livreo io ataovy izay anaovanareo anazy any. Fa raha ohatra ka fitakiana tsotra, pacifique ry amin'ny 13 mai, mpianatra na Gen Z mitaky zavatra misy azo takiana, amin'izay fotoana izay ny police gendarme de tsy tsy mandefitra fa de tena tonga de makiraky. Ah, sintomina amin'ny amin'ny akanjo dia atsipy amin'ny tany, rohitina amin'ny tany, daroka, totondry, ampisotroina amany, izay izay mandeha pacifique eny amin'ny eny amin'ny arabe eny, mitaky fitakiana. Dia io zao raha ohatra zao io olona io zao, io ireo le fianakaviana ireo, ah, tsy maintsy misy lohandohany amin'ireo, mitarika ny olona hoe andao, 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 andao. Dia raha notarihan'ny 13 mai io, nandeha ny mpianatra, nandeha nandeha tongotra am-pilaminana, mitondra pancarte, dia tonga dia voasambotra ireo lohandohan'ireo. Lohandohan'ireo tonga dia voasambotra, raofina, inona moa zany, tomobile tsisy plaque, tsy hay na polisy n'inon'inona tsy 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 en tenue an, no misambotra an'ireo an, dia atsofoka any amin'ny prison any an, tsisy fanazavana fa tonga dia any fotsiny. Sasany tonga direct any Tsiafahy satria ny vodin'ny ny filoha no arovana amin'izay fotoana izay fa tsy ny justice ho an'ny ho an'ny vahoaka ah. De amin'izay fotoana izay zany mpitandro filaminana de tsy quoi io vono faty any io antsorana fa raha ohatra manitikitika ny ny inona moa zany ny seza mpitondra satria milahatra pacifique iny mantsy ma atahorana iny atahorana milahatra pacifique iny. De zay le fandehan'le izy. Ka zavatra tiako averina de hoe hoe afa-po nareo zany zao? Niverina aminareo ve ny ny inona moa zany le olona maty? Sa andeha andevona ihany nareo? Andeha andevona olona anakiroa nareo? Fa ny zavatra sûr 100% an dia ny violence inona moa zany appel à la violence Tsy mitondra mankaiza mihitsy amin'ity fiainana ity. Tsy mitondra mankaiza. Tsy ren'ny amanitra izay tenenin'ny baiboly any an, tsy ren'ny amanitra satria za tsy mpivavaka, za tsy kristianina ohatranareo sarotiny be mitabataba io, tsy ren'ny amanitra lazain'ny baiboly an, fa amiko bon sens sy amin'ny maha olombelona fotsiny a dia ny famaliana ny violence en violence dia tsy mitondra mankaiza na paix intérieur nao a na intérêt vendala n'inona tsisy intérêt nao a na ny kely a amin'ny vengeance zay ny azy e vengeance zany a Inona ny ilana vagence? Ampilamina anananao paix intérieur, anana ampilamina ny sainao. Misy zavatra azonao ve amin'ny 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 vagence? Fa de ah namono ny havako iny de vonoiko ho faty koa iny. Ah, de avy eo ny excuse de hoe satria tsy manao tsy manao ny asany ny ny justice satria tsy matoky ny justice tsony ny olona zao, ka raha tsy matoky ny justice ny olona ka mihatsara ny justice amizao. Hein? Tena lasa lasa hanome tsara ny justice Madagascar amizao satria tsy matoky ny justice nareo a de vononareo faty ze ze manao zavatra. Fa ny olana amizay fotoana izay a de nareo samy nareo mifamono fa ry zareo amy justice ny corrompu ny mafia any ambony any a galabona. Ah, miloraka miloraka ny milliard, milliard ho an'ny karana, miloraka miloraka ny milliard amin'ny mpanao kolikoly. Ah, fa nareo nareo vahoaka madinika mifamono faty, fampianany amaniny. Ah, de mikianinareo ireo olona ireo hoe ah tena zao zao zao. De mety ny justice nareo zany amin'izao fotoana izao. Ny ny malagasy no manana vahaolana amin'ny manque de confiance amin'ny justice eran'izao tontolo izao. Mitodika any Madagasikara ny ny mason'izao tontolo izao, ho any Madagasikara hono, miresaka amin'ny mpiara-miasa aho dia any Madagasikara hono tonga dia vonoina vonoina dorana velona zay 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 namono olona, zay zay nangalatra dorana velona zay any aminareo any e. Tena tena pays tena mandroso be mihitsy Madagasikara, mandroso tena manana modely tsy rythme zao tontolo izao mihitsy fa any tonga dia reglena amin'ny famaky, reglena amin'ny dorana velona. Amin'ny bidon na essence zay ny any ny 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 justice de tena fier be ny gasy amin'izany tsy mba mba zavatra mba manjary hoe mba hoe nanao découverte scientifique ny gasy na hoe nanana modèle économique milay be ny gasy na manana exemplaire amin'ny moralité ny gasy tsy mba zay mihitsy mba zavatra avoaka eran'izao tontolo izao a fa de sauvagerie barbare ny gasy Barbare ny gasy, tany amin'ny moyen age na tany amin'ny l'age de de Cro Magnon nisy an'izany mandoro velo olona eo eo an-tanàna zany, tany nihemotra firy siècle a! De fier be ny sasany hay tena nety mihitsy iny ka, nety mihitsy nanaovana an'iny, lelena tss. Nefa nefa fiangonana feno isan'ny kabone. Isan'andro vavaka pory foana isan'andro isan'andro fivavahana ialahy vao miteny ratsy kely ialahy hoe hoe pory lelena an tena ratsy toetra be iny ianao tena lehilahy lehibe ianao zany ratsy fitondran-tena satria nareo mpivavaka be satria nareo masina be de nareo mpivavaka be masina be Jesosy Jesosy nareo io a nareo mpamono olona mpanao vazansa barbare sauvage an fa za bandy mpiteny ratsy a Tsy mahavita an'izany. Za bandy mpiteny ratsy, mpiteny pory, mpiteny lelena zao a, tsy mahafaka ain'olona aho, tsy mahafaka ain'olona. Tsy mahavita mamono olona za zao, tsy vitako zany. Na mandratra olona tsy vitako zany. Mbola tsy ary nataoko tamin'ny fiainako zany, mandratra olona. Raha misy ny nanao ratsy tamiko, raha misy ny ny inona moa zany nanao ratsy tamin'ny havako aho, de na tezitra ary aho tsy mahavita an'izany aho, tsy mahavita an'izany aho. Ah, za devoly, za devoly mpiteny ratsy. Fa nareo reo mpivavaka, hizaika be nareo rapitso. Rapitso nareo hanao raki-pisaorana nareo rapitso. Andeha handohalika amin'i Jesosy nareo rapitso. Andeha hanao inona moa zany vory amin'ny Dorcas nareo rapitso. Andeha ho inona moa zany hanao katesizy nareo rapitso, hikofesy nareo rapitso. Fa nareo a dia nandoro olona velona. Ah, na tsy nareo, nareo tena iza ary nandoro olona velona fa nareo d'accord amin'ny fandoroana olona velona, fanaovana vagence, fanaovana valifaty ah, ny atao tsainareo ato ah, de zay no entinareo hivavaka. Manaova commentaire eo indray nareo, manaova commentaire eo nareo ah, fa nareo manao commentaire io mpivavaka daholo nareo nge, nareo nge kristiana daholo daholo e, za ihany, za ihany no malaza tsy mpivavaka eto amin'ny facebook eto. Za ihany no lafarana tsy manjary sy devoly eto amin'ny facebook eto satria miteny ratsy pory sy lelena eh, sady tsy d'accord amin'io fivavahana io za tsy d'accord amin'io fivavahana io tsy mankaiza mihitsy zao ve nihemotra any amin'ny firy siècle ny gasy amin'izao fotoana izao andoro olona velona hifamono faty nefa ny karana ary de manisa vola fotsiny manisa vola milamina iza mi corrompre an'ireo justice ireo iza mi corrompre gendarme ireo iza mi corrompre ny ny inona moa zany fitsarana ireo Ka tsy zalahy ambony, ka tsy zalahy amina milliardaire no corrompre andreo. Ah, matoa misy olona misy olona mamono olona ka tsy tsy migadra le olona fa mivoaka anatin'ny telo andro iza? Iza? Le olona mahantra ery Toamadinika Andavamamba ve no hamoaka olona any amin'ny any any amin'ny figadrana? Ireny ve mahavita mamoaka olona? Fa tsy ny olona manana quatre quatre manana V huit izay miletra ny volanareo no mamoaka an'ireo. Dia nareo mifamono faty satria vendrapory.